Oui coucou daholo de faly miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny page Rijasoa Manana de amin'izao maraina zao de elaela tsy nifankahita de faly koa mitafa amintsika rehetra indray. De saika tsy hiresaka fa tena tsy maintsy miresaka satria misy zavatra tsy maintsy tenenina zany. Tsy azo atao ny mangina satria zavatra mampalahelo le tranga eto amin'ny firenena amin'ity resaka fandoroana olona velona, vehivavy bevoka tatahana tsotra zao hono ny kibony. Efa misy zazakely ao anatiny, zany hoe mihoa-pefy ny zavatra ataon'ny olombelona, malagasy samy malagasy, mifamono, manao zavatra tsy fahita zany tsika, de zahay amin'ny maha mpanabe tsy afaka mijery fotsiny am'zany, zany hoe raha ao am-pianarana zany an, raha ao amin'ny salle de classe, Zavatra mitranga zany amizao de hoe mifampitomboka antsy ny mpianatra na hoe mifampitifitra am basy de le mpampianatra manao croiser les bras, tsy azonay mpanabe atao ny manao croiser les bras de tsy maintsy miteny zahay satria firenena iaraha-manana ty, ty tsisy hoe anjaran'ny mpitondra fanjakana, ty tsisy hoe anjaran'ny manan-toerana. Ty tsisy an'izany fa ty firenena iarahantsika manana de zany ny itenenana. Efa ela za zay tsy niteny teto fa tena tsy maintsy miteny. De za moa zany a tsy mijery an'ireny video reny, tena fananiko tsy mijery fa mety tsy zakako zany fa miteny eto zany za amin'ny fomba fijeriko. De voalohany indrindra zany an, ny perspective an'ny mpanabe an de tsy maintsy mijery hoe inona ny antony, de ny antony hono zany an, reny olona anaky telo reny hony an de namono olona bevoka, de nandidy ny olona bevoka nandidy ny kibon'le olona bevoka de namoaka an'le zaza tao nangala ny mason'le zaza, habibiana nge zany re olona e, habibiana tsy tsy haiko hoe tany amin'ny andron'ny tamin'ny andron'ny tany Amerika tamin'ny andron'ny esclavage zao nisy an'izany andron'ny fanandevozana nisy zavatra ohatran'izany ny andevo hono nisy an'izany na tamin'ny andron'ny antiquité tsy haiko ny biby no natao ohatran'izany tsisy anesthésie tena hoe tany tsisy fanjakana, tany tena zavatra tsy fampiseho masoandro zany zany, de tsy haiko zany le tena antony an, tsy haiko na tena marina zany na tsy na tsy marina fa tena hoe habibiana zany zany, tsy azo atao zany na inona na inona, mbola tsy fantatsika koa zany hoe inona nanesika an'le olona nanao an'zany an'le olona bevoka, azonareo zany zany? Misy antony zany tao hoe inona, fa na inona na inona antony nanesika an'le olona nanao an'zany an'le olona nanao an'zany an'io olona bevoka io an, de tena mbola tsy mety koa zany, tsy hay na tsy fananana, tsy hay na nambanany vola izy tao na vao nahazo zavatra, tsy hay, fa en tout cas misy tsy milamina lery olona eto amin'ity fiarahamonina ty, eto zany za de manao antso avo. Hitako ry fitondram-panjakana ô! Ry fitondrana fanavaozana ô! Hitako le effort nareo, nareo rehetra rehetra ao amin'ny gouvernemanta, nareo rehetra rehetra amin'ny primature, nareo ry PRRM tsy mbola nanao antso taminareo za, hitako le effort ataonareo rehetra rehetra fa ny zavatra indro kely tsy ataonareo an! de ny fanabeazana ny vahoaka, averiko ndre mandeha de tsindriko, ny zavatra tsy mbola ataonareo de ny fanabeazana ny vahoaka, inona zany fanabeazana ny vahoaka tsy ataonareo zany, io de tsy ohatrany hoe ny fanabeazana ny zaza tsy hoe endre tsara nareo rankizy, ianaro ny lesona nareo rankizy, ataovy ny devoir nareo rankizy, Tsy vava io. Rehefa mampianatra zanaka nareo, tsy vitan'ny vava io. Inona no vitan'ny vava tompoko? Ny ohabolana antsika dia hoe ny asan'ny ny tranom-pody ny vitan'ny vava. Ny fanabeazana tompoko tsy vitan'ny vava. Andao re mba mitalao zahako. Za Docteur Rijasoa Andriamanana, nianarako tompoko ny fanabeazana. Tsy vitan'ny vava io, hitako nareo reny rehefa manao kabary hoe andao ovay ny toe-tsaina. Ny toe-tsainantsika vahoaka malagasy tsy vitan'ny vava hoe andao hanova toe-tsaina fa mila action. Mila action. Zany hoe inona daholo ireo stratégie mila ataonareo hanovana an'ity toe-tsaina ty mba ho proportionnel am'le zavatra ataonareo. Hitako daholo ireny fotodrafitrasa vaovao ataonareo ireny. Inona zany le fanabeazana omenareo amin'ny vahoaka mba hahatonga ny vahoaka handray an'ireny, mba hahatonga an'le vahoaka hiova toe-tsaina. Omaly alina za niheno an'i tsy fantako na zoky na zandry fa ataoko hoe ranadahy izy Imbe, i le any anona iny hoe na inona na inona nanova rafitra hozy izy ka raha vao tsy hanova toe-tsaina dia tsy ho possible mihitsy dia ny toe-tsainantsika gasy tompoko ny toe-tsainanay malagasy eto dia mbola toe-tsaina lomorina ny toe-tsainanay eto dia mbola toe-tsainan'olona arriviste ny toe-tsainanay eto dia mbola toe-tsainan'olona mirefarefa amin'ny tany mila fanabeazana lehibe azavaiko amin'ny fomba tsotsotra zany le izy azahoanareo anazy. Rehefa miasa be ny ray aman-dreny, tsy aza tsy ataoko lava be fa ataoko fohifohy. Inona ny zavatra ataon'ny ray aman-dreny rehefa miasa lehibe izy? Miasa be izy tsy manana fotoana hitaizana ny zanany. Inona ny ataony? Vidianany canal sat ny ankizy. Vidianany i inona ty izy teo programme ao amin'ny télé sy ny sisa de hividianany zavatra lafo vidy ny zanany. Tia nenilahy, tia nenindry. Tonga avy any izy hitondrany pizza, tonga avy any hividianana an'izao HET, HET hividianany tennis lafo vidy, hividianany an'izao rehetra rehetra zao. Azonareo zany hi-compenser-na an'le izy satria izy tsy manana fotoana hipetrahana, hitaizana, anabeazany an'le zanany. De mieritreritra izy hoe hiova tampoka ho lasa hendry ao le zaza. Azonareo ve zay? De mieritreritra zany nareo hoe oh ty nividianan'ny maman an'ity elah, nividianan'ny maman tennis vaovao ndry, nividianan'ny maman tablette ndry, de ao de efa nasian'ny maman programme io ao anatiny ao. De ao anao mijery Pocahontas, ao anao mijery ty PS4 nividianao ho an'le izy. Tsy fitaizana zany, tsy manova ny toe-tsain'ny zanakao mihitsiny zany, fahadisoana bevava. Antony itenenako an'izany de nitaiza zanaka, ianao manko miteny hoe fa iza ianao mi se permettre an'izany, efatra tompoko ny zanako any amin'ny université, anakiroa efa navita fianarana, efa manao master ny anakiray, nahatafita zanaka le olona miteny, tena mieux placé miteny an'izany, efa navita expérience an'izany. Ny anakiroa mbola mianatra amin'ny université, zay ny atao hoe fanabeazana de tena mieux placé, bien placé miteny an'izany le olona. Azonareo de à petite échelle zany zany ny itenenako an'izany hoe mila action le fanabeazana. Ahoana am'izay zany ny anaovana an'izany amin'ny firenena amin'ny grande échelle, am'ireo département reo, za efa avy ministre fanabeazana, misy an'izany éducation de masse, éducation de inona, afaka manao programme am'izany nareo, amin'ny ministère ny jeunesse et sport reo, afaka manao hetsika an'izany nareo, ataovy diny de mbola tsy tara. Tena hoe tsy haiko na miantsoantso an'efitra za, tsy haiko na manao inona fa tena hoe ataovy ireo fotodrafitrasa ataonareo rehetrarehetra reo, raha tianareo hisy hanaja reo, tena hoe amboary fa simba be le toe-tsain'olona fa ela be loatra tsika no potika. Le fanavaozana nge, le refondation nge tsy hoe refondation sy fanavaozana fotodrafitrasa ry zareo a. Hitako za hoe éliminer-nareo a, hitako za hoe reléguer-nareo à second plan a, fa mba miangavy anareo le hevitrako a, aza reléguer-na, aza ary io za tsy rarahiko, je m'en fous, de toute façon za nge efa narianareo foana e, fa ty hevitrako ty Mba au moins raiso hoe andao beazintsika le vahoaka. Raha misy olona, raha misy olona tsy tokony hirarahan'ity firenena ty de tokony za, satria ny taranako ange tsy eto e. Zay moa le tsy tiavanareo anazy, za sy le taimbavako. De ty tsy afaka fa zay le maharija ny rija. Za taimbavako tsy afaka, nenahy tsy maintsy misy an'le taimbava kely zay ihany satria zay le mahazany za. Tsisy taranako eto Madagasikara, je répète, tsisy taranako eto Madagasikara, tsisy linéako zany eto Madagasikara, any an-dafy daholo tompoko ny zanako. Tena marina tokoa zany, zafinay zany any Amerika. Fa za malahelo satria za vato nasondrotry ny tany, sortante ny lycée Philbert Tsiranana zao olona zao. Zana-drahavavy eto, zanaka neveu zany eto, ny rahalahiny ramose daholo eto, ny zanaka anabaviny ramose daholo eto, havanay eto, ny malagasy rehetra eto, ny ankizy ampianariko amin'ny université eto. Malahelo zany amin'le mpiray tanindrazana, firenena iaraha-manana ty. Malahelo ange ny teny e. Malahelo zany zay. Raisinay ohatran'ny zanaka reto le mpiray tanindrazana reto. Tena fa nanao tsy hiteny mihitsy ny zahako hoe avelao any zay anaovanareo an'le firenena fa quand même, quand c'est trop, c'est trop. De mba aza ataonareo an'izao rehefa de mba raiso re le soso-kevitra e, hoe raha misy ilainareo anahy, raha misy a, tsy maninona zany za rehefa tsy omenareo toerana za de aza mena. Tsy maninona mihitsiny. Raha atahoranareo za haka ny toeranareo, tsy maninona, fa raha misy io ny MP, io ny numéro ny téléphone zany efa amin'io page io. Io misy olona mahafantatra na hoe ahoana zany ny anaovantsika anazy, fa andao re re olona. Ty ny antsoko farany, za tsy contacter anareo tsony, ty c'est le dernier recours. Za tsy hanao anareo tsony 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 zany, fa ty zany a ny antsoko farany, fa tena mijaly a, tena hoe mijaly ny olona, mijaly ty firenentsika ty, manao tao fahatany. Mila fanabeazana ny vahoaka. Averiko indray mandeha, mila fanabeazana. Instruction io ataontsika any am-pianarana io. C'est ce qu'on fait à l'école, à l'université, c'est instruction. On partage des informations, des connaissances et non de la sagesse. Averiko indray mandeha, instruction no zaraintsika any. Mizara fahalalana tsika, mizara information fa tsy mizara fahendrena. Zany hoe tsy mbola manabe tsika zao. De andao re hizara fanabeazana. Raha mila nareo hoe ahoana ny stratégie anaovantsika an'izany, de nareo lefa lehibe ireo, nareo nge tsy mila an'izany. Fantatro nareo fa tsy mila an'izany nareo nahazo toeranareo. Fa reto le jeune sy reto le zanatsika, andao reto le vahoaka. Jerenareo reny le sary ao amin'le anina reny, le vahoaka saramba be bahoaka, le masse reny ange mila an'izany. Nareo le membre amin'ny gouvernement tareo e. Reny ambany tanàna reny ange re olona mila an'ity fanabeazana ty, fa tsy ny olona rehetra ny intello amin'izy ty e. Ahoana ny anabeazantsika hoe tsy mety, tsy ara-dalàna izany fitsaram-bahoaka zany? Tsy ara-dalàna fa misy ny atao hoe fitsarana. Ahoana, satria tsy mitovy le fahalalana. Ahoana ny nanaovantsika an'izany éducation de masse zany? Nareo mieritreritra hoe ny olona moa nisy niresahako an'izany de hoe ny génération manaraka. Non! Misy impact zao de zao io. Azo atao zany. Za rehefa mampianatra anglisy, adiny 1 ianao de efa afaka mahay, afaka mi-speak. Zany nenahy. Misy impact eo ny eo, misy ny atao hoe fanabeazana court terme. Eo ny eo. Azo atao zany. Fa tsy hoe miandry hoe génération manaraka. De averiko indray mandeha, raha za arinareo tsy maninona, fa ny hevitro mba raiso, de mino za fa tsy miantsoantso an'ny efitra zahako eto a, fa mba misy mihaino, mba henoy. Ao amin'ny page Rija Somanana misy WhatsApp. De ampitapitao any amin'izay tompona andraikitra any fa tena mila fanabeazana. Averiko indray mandeha, ny any an-tsekoly instruction. Ny any an-tsekoly fizarana information io ataonareo io. Za tsy mitaky fanovana programme. Azafady, tsy mila fanovana programme. Tsy mila fampidirana ny instruction civique. Ka hoe ah mbola andalo ino ty izy teo loi de finance sy ny loi retraretra any amin'ny ana retraretra tsy mila education ty nianarako fantatro fampidirana zany tsy mila zavatra be dia be io fa hoe nareo ve anao hiara misalahy ve andao hiresaka mila beazina ty vahoaka ty raha tena hanao fanavaozana marina nareo fanavaozana ny ety, fanavaozana ny toe-tsaina. Mila havaozina ity toe-tsaina ity. Dia ny mpanabe no manavao an'izany toe-tsaina izany. Ny mpanabe. Firy ny mpanabe ao aminareo ao? Firy ny olona nianatra fanabeazana ao aminareo ao? Firy ny olona nianatra fanabeazana ao aminareo ao? Sa hoe miaramila nareo dia hoe mahay fanabeazana koa? Sa hoe mpahay lalàna nareo dia mahay fanabeazana koa? Sa hoe ingénieur en travaux publics nareo dia mahay fanabeazana koa? Sa hoe dokotera nareo dia mahay fanabeazana koa? Sa hoe hainareo daholo sa hoe fanabeazana mihitsy ve zany hoe ahoana tsisy fanabeazana tsy mahalala le olona nefa nareo nge hitako amin'ny kabarinareo rehetra mimenomenona hoe ny toe-tsaina dia ny fanovana toe-tsaina zany tompoko dia asan'ny mpanabe matoa ny zaza alefa mandeha mianatra dia tianareo hiova toe-tsaina izy Ny zazakely matoa alefa mianatra dia ny toe-tsainy no tiana hiova. Azonareo? Ny zazakely mianatra any am-pianarana dia afaka mianatra abidia, afaka mianatra manisa. Afaka manao examen, afaka zany hoe efa misy ny atao hoe home school, afaka mianatra ny zavatra rehetra rehetra izy mandra-pahatonga ny afaka bac, fa ny toe-tsainy no mila ampianarina any am-pianarana no ovainy mba ahafahany mifandray amin'ny hafa, zay no mahatonga azy alefa any an-tsekoly, azonareo ve zay? Zay ny asan'ny mpanabe, mampisokatra ny perspective-ny. Dia zahay mpanabe no mahay ny fomba fijery ny hafa, hoe maninona ity zaza ity tsy mety mandray lesona, maninona ity zaza ity nikapoka an'ilay anankiray ery, maninona ity zaza ity no namaly ohatr'izao, maninona ity zaza ity tsy nety nihinana goûter androany, maninona ity zaza ity nanontaniana tsy mety namaly, mahay mametraka amin'ny toeran'ny hafa. Dia hiteny an'izao dia lazaina hoe manohatra an'ilay fitondrana indray. Tsy manohatra, manohatra fa hoe fa maninona, fa inona le toherina. Tsy manohitra an'izany fa za zao manohatra ny tsy rariny. Ny tsy rariny dia ny Malagasy mifamono. Ny tsy rariny dia ny fandoroana velona ny mpiray tanindrazana. Ny tsy rariny dia fandidiana kibon'olona velona, fangalana mason'olona. Raha zay ny mpanohitra aminareo dia tsy maninona mihitsiny fa ny manohitra ny tsy rariny, zany ny fanabeazana, ny manohitra ny toe-tsaina lomorina, toe-tsaina lomorina zany, zay ny anay fanabeazana, zay ny anay mpanabe, lomorina zany, toe-tsaina mihemotra zany am'zao andro fanavaozana zao, mihemotra. De hangina fotsiny zany zay nefa zay mpanabe, zay tsy hangina amizany, zay tsy hangina, sarotra hangina amizany, za raha zavatra manahirana anah zany tokony hoe aiza moa de andro vao maraina be amy firy tsika zao, amy valo latsaka hanao live, efa ela tsisy an'izany live zany teto amity page ty, fa de manenjika ny eritreritra hoe aiza ve de amy valo maraina manao live, nareo zay mpanaraka an'ity page ty, ela tsisy an'izany live zany teto. Fa tohina ny fo hoe raha tsy hiteny zany za de iza ny hiteny? Be dia be ny mpanabe eto fa tsy za rery. Fa tsisy sahy miteny satria matahotra. Ze miteny lazaina mpanohitra. Ze tsy miteny complice. Fa za tsy complice amin'izany famonoana olona zany. Fa mila fanabeazana. Averiko indray mandeha. Antso antso re nareo ao ambony ao, mila fanabeazana ny vahoaka, mila fanabeazana ny tanora, dieny mbola tsy tara, mitsapatsapa anie reo io e, hoe inona ny fepetra ho raisinareo, tsapatsapanareo ny vahoaka io hoe mety ve ty famonoana olona ty, inona ny fepetra ho raisinareo. Mety ve hoe mety ve zay samy madinika hifamono? Mety ve andao ndaso tsapahinay hoe andoro velona zay mety ve sa tsy mety? Andao beazintsika ny vahoaka, ndao beazintsika fa mbola tsy tara. Haiko hoe ny olona rehefa beazina, za tsy miteny hoe bedesina, eo manko ny le samihafa, hafa ny bedesina, za tsy mitodika any amin'ny fitsarana, hafa ny bedesina, za tsy mitodika any amin'ny fitsarana, iny anjaranareo hafa, samy hafa zay, iny za tsy miteny hoe aza tsaraina, non non non, iny zavatra hafa, andao beazina, samy hafa zay. Ndao beazina, beazina zany eduquer, positiveo le zavatra, hatreto zany an, za mandray hoe ignorant le olona, tsy mahay reo, lomorina le toetsaintsika, ary za tena mahita hoe niveau ambany le olona tsy mahay, tsika hitako zany hoe. Te hanavao, te hanao, ary hitako manao nareo, averiko tsara indray mandeha, hitako, arahako daholo ny vaovao rehetra rehetra, manao ka, tsy mbola nisy ohatr'izany hoe misy forage eny amin'ny université, tena bravo, tena bravo hoe tena hoe ny jiro, ny rano, misy ezaka be dia be zany. fotodrafitrasa isan-karazany sy ny sisa Fa raha vao le toe-tsainan'le olona mpiasa an'le izy tsy voabe hoe ahoana ny hitandrovantsika an'ireny fotodrafitrasa ireny. Azonareo? Fanabeazana ange zay e. Io tsy vitan'ny hoe tenenina fotsiny hoe hajao ny fotodrafitrasa a. Endre tsara rankizy a. Aza mangalatra a. Miteny zay. Tsy zay hoa le fanabeazana. Non, tsy tenenina fotsiny. Lasa mora loatra. Iza no tsy mahay miteny an'izany? Tsy zay le izy fa mila plan d'action, mila stratégie, raha tsy zay de mora loatra. Mora loatra le mampianatra raha zay, mora loatra le manabe raha zay. Tsy zay no nianaranay anazy io ela be. Tsy zay. Le olona miteny eto tena hoe mpandalina, tena hoe mpikaroka momba fanabeazana. Tena tsy zay nanabeazako ny zanako, nanabeazako, nanaovana fikarohana momba ny hoe ahoana ny nanaovana zany fanabeazana zany mba hampisy tena hoe effet am'le izy. De andao hiresaka. Andao hiresaka, io misy manana contact ko any, hainareo zany, hitanareo misy anazy hitady anah, hainareo zany, nareo ao ambony ao, de hafatra moa zany nenah, de misokatra zany za, tsy voatery amenareo toerana za, omeko maimaimpoana ty, aza mieritreritra nareo hoe ho very toerana nareo. Anareo tsisy very toerana. Omeko maimaimpoana hoe inona sy inona sy inona mpanatsoa fa firenena iaraha-manana ty. Malahelo zany za amin'ny zavatra mitranga. Efa le zavatra miseho eto ty zany an, zao zavatra mitranga zao an dia ataontsika hoe en détresse ny vahoaka. Efa signe mampiseho zany zao an aminay red flag na drapeau rouge amin'ny fanabeazana zany zao. Zany hoe raha ao amin'ny salle de classe tsika mpianatra mifampitomboka antsy, mifampitsatoka antsy ao amin'ny salle de classe devant ny mpampianatra zany ny zavatra miseho. Asa na azonareo? Zay zany zavatra misy zany zao. Tany misy fanjakana eto kanefa vahoaka mifamono. De ao aminay zany zany ohatran'ny hoe amin'ny salle de classe devant anay ny ankizy mifampitomboka antsy de tsy mety aminay mpanabe ny mangina. De zany le izy. Ok de afaka ny foko zany zay an. Ye zay mahalala anah moa hoe tsy maintsy hanao live za. Afaka ny saiko de anjaranareo sisa afaka didy za. Raha tsy niteny za de diso. Tsy terena. Afaka adidy za madio ny saiko. Soulagement be zany nenahy zay zeny hoe vitako ny adidy niteny za. Raisiko officiel ty ho anareo zay mahafantatra andreo de ampitapitao any. hoe za fa fa niteny tsy haiko na ho tonga any na tsy ho tonga any fa de vita zay nenah fa de mirary soa e mirary soa fa de ho hita eo ho hitantsika eo ny tohiny hoe teny an'efitra ve za sa misy anao fa be dia be koa zareo ao manam-pahaizana e misy tompon'andraikitra ao za mino fa manam-pahendrena zareo de raisindreo ny andraikitra de zay fa de mirary soa antsika rehetra e. De samy ho tahian'Andriamanitra, de enga anie mba ho farana hatreo ny fifamonoana. De mino za fa misy zavatra ho raisin-dry zareo amin'iny a, de hijery an'ity vidéo ty zareo a, de misy ratra ratsa mandraika mandray andraikitra ao, fa mba ho amin'ny fanavaozana ny toe-tsaina tokoa, nefa tsy hanao tsy ho fakan-tahaka reny, fa tena zavatra tsy mety, fa tena manameloka tanteraka an'ireny zany. Ok, de mirary soa, de aza adino mi-s'abonner amin'ny page Rija Soa Manana ary. Bye bye.